Roa. Tsy maninona ary f'efa mividy maromaro nareo de aleo mitambatra. Hay, merci mihitsy zany de fonoso ary reo ataovy anaty harona reo ry domoina. Aleo omena ny volan'olona de ho any an-tsena amizay fa ny andro atoandro sao de mimenomenona eto Rabesa. Ohatra ny hitako avy mandanja hena hoe ataovy amin'ity double fotsy ity iray kilao ha! Sokafana amin'ny poketra taratasy. Marina e! Omeo amizay ny volan'olona ry neny. Dray! Avereno antonony aloha reo de avereno io kiraron'olona io. Fa ahoana ry neny? Fa ahoana indray no averina ramatoa? Fanakalo le poketra e! Hay poketra nisy an'le taratasy ity fa tsy le poketra nisy vola. Zany ve ry neny? Eny hoa, avereno aloha reo. De mbola hiverina eo zany nareo tompoko haka an'ireto? Ie, miverina eo zay maka an'ireo. Ndao ry domoina. Hum! Oay! Fa ahoana ry neny a? Tsy poketran'i neny ve io? Rabeza indray no nahatonga an'izao e! Fa ahoana i dada ahoana? Soloiny taratasy daholo indray anie ny vola tato ry domoina. Andriamanitra ô! Efa manao sangy mahery mihitsy nareo mivady a! Za koa moa tsy nanam-po fa vao noraisin-dry teo amin'ny latabatra le poketra dia efa nataoko aty anaty harona akanjo. Hay taratasy daholo, afa-baraka mihitsy aho marina mafy. Ndao indray aloha retour à la maison. Ha! Iny fa miverina. Hitako efa mibontsina mihitsy ny orona amin'ny fahatezerana. Vonona ny hiaritra izay avoakanao koa Ravao. Voay ty varavarana ty Rabeza! Araky ny teninao hoe mikatona fotsiny io fa voay. Ô Rabeza! Fa inona ary ty ataon'i Dada ty? Marenina ianao fa inona no nataoko? Tsy mitazatazana eto an-davarangana eto aho! A! Inona indray no nataoko ankoatran'izay? Lehilahy tsy vanona mihitsy ianao Rabesa. Ie, ianao vanona tsinona ko. A! Fa inona no nataoko anao no tonga dia mamely mafy ohatran'izany ianao e? Fa naninona no soloinao taratasy tao anatin'ny poketran'i Neny dia nalainao ny vola? Tsy naka an'izany aho. Inona moa ny hanisoloako taratasy ny ao anatin'ny poketranao Ravao? Tsisy olona hahavita an'izao Rabeza raha tsy ianao ihany e. Azonao izany? Voky tamin'iny tena maizina valo iny ianao dia nasianao indray aho efa anetrena afa-baraka mihitsy anie aho Rabeza e! Nareo anie hoa dia tsy mieritreritra mihitsy nareo mivady ireo e! Zao dia efa afam-baraka efa nampidinina eny amin'ny toerany eny ny entan'olona efa natao anaty harona dia navoaka indray. Ha! Hay kosa fa tany amin'ny mpivarotra anana sa tany amin'ny mpivaro-kena? Tsisy idiranao ny miankina amin'izany fa Rabeza Mba moramora ihany ianao fa aza de manala baraka ohatran'izao a! Izaho ve nanala baraka anao tany a! Ary inona moa no tsy nosavaina ny poketranao alohan'ny hiala eto? Tsy naka an'izany aho! Avoay le vola ry dada fa le olona anie mbola miandry eo amle entana e! Aza de manao an'izany Rabe za lehilahy fa ladinao marina mafy a! Ary ty somonga antsika sy ianao ty atsaharo amizay! Za nga misomonga aminao a! Tsy misomonga aminao aho! Ka manala baraka anie zao zavatra zao Rabezy e! Alaivo fotsiny le vola aloha ry neny de ndao hiverina any fa menatr'olona, sady olona mahafantatra anah mihitsy iny mpivarotra iny, mandalo eo matetika aho de afa-baraka. Alefaso aty le vola any aminao aho. Hividy sakafo moa no nandehananao any sa hividy fitafiana sy haingo? Tsisy idiranao ny miankina amzany e! Rehefa mihinana fotsiny ianao de izay. Ahoana izay anaka? Mba mandiniha amin'izay nareo stade aty fa raha izao foana ange ny ataonareo dia marina mafy fa ho menatr'olona marina e! Aiza ka tsy hifampatoky mihitsy ao an-trano? Rainao no tokony resanao mafy an'izany ry domoina fa tsy za. Za moa maninona azy fa izy foana anie no tena mamely ahy eo e! Ka zao zao ianao nasiany an, de ho avy indray zao ny fotoana zay tsy maintsy hamelezanao azy. Ary ny hafarany anie de ho afa-baraka lombolombo nefa afa-baraka hatramin'izay e! Ok zay fa ity an-tsena ka manjary mahamenatra olona fa rehefa tonga any an-trano zay vao mitatasiko e! Fenofeno mihitsy ny harona avy any a! Ha! Nividiana tamin'ilay taratasy ireo sa? Avia aloha dada aty! Fa misy inona indray? Petraha aty ianao fa hiresaky i Domoina e! Petraha eto anao! Sorry dada a! Tsy hiteny anareo intsony aho ary tsy tokony izany hiteny anareo sy neny fa nareo no tokony hiteny ahy. Nefa rehefa diso ny ray aman-dreny tsy maintsy afaka miteny ihany ny zanaka. Voalohany indrindra ry dada dia izao a! Menatr'olona aho. Toa tsy tia hipetraka eto intsony aho. Fa andeha ho aiza? Hitanao izany famalianao, henoy fotsiny aloha ny teniny fa zaza no miteny e! Ka ary ampidiro ao anatin'ny loha. Ianao koa torak'izany. Aza mifamaly izany nareo e! Hila hitomany mihitsy aho amin'ny zavatra ataonareo. Tsy tsy menatra mihitsy nareo izany ny tena marina. Ary raha tsy menatry ny olona nareo tokony mba menatra na zanakareo sa tokony hanao somonga ratsy tahaka ireny ataonareo ireny nefa hianareo lehibe indray no mampiana-dratsy ny zanaka. Io anie ry dada sy neny dia tsoriko aminareo mazava tsara fa ny ataon-dray aman-dreny izay hitan'ny zanaka ihany matetika no ataon'ireo zanaka e! Tokony handinika sy eritreretinareo fa tsy henoinao foana. Zany ve dia hampitomany anao e! Malahelo ary neny a! Avy amin'i Rabeza ihany no mahatonga an'izao. Izaho ihany no diso fa ianao marina foana. A! Tsaroako tsara Ravao a! Fa izaho nanadino famerim-bola tamin'ny etsofera ny modian'le etsofera adino iny koa nanomboka tamin'iny de nataonao mihitsy izay tsy atafapetraka anah ato anatin'ity trano ity. Zay indray neny dada fisarahana ndray. Nenazy anie zany foana rehefa misy ny famaliana e. Nanomboka tamin'iny de nanao toera-tsy zaka ianao Ravao a. Ary tsy izaho akory no nanao anao voalohany fa ianao no nanao ahy. Moa ve mba tadidinao izaho tany an-tsaha? Zany foana neny dada! Nenazy anie zany foana e! Aa! Alao ny lasa mihitsy aloha no tsaroana, izay vao miresaka ny ho avy. Nalahelo loatra aho ary tsy maty ao an-tsaiko satria efa famonoana anah mihitsy, za olona miasa be ery tsy omen-kanina nefa ny miasa mendrika mihinana. Dia tany amin'ny hopitaly amin'izay namalianao azy? Izaho ary efa tsy tianao dia tsy tianao ry domoina nefa tsarovy fa rainao foana aho. Ary mbola averiko ihany fa tsy mba nanana ny fahamarinana taminareo mianaka mihitsy aho tato anatin'ity trano ity. Nefa aoka ho tsarovanao tsara ry domoina fa tsy toy izao ianao raha tsy za. Te hangina foana aho zany na dia manana ny fahamarinana ary? Izay anie no tadiavin-dRabeza e! Hikombona foana ny vavanao zany na dia hoe manana ny fahamarinana ary fa dia avela izy hanao an'izay tiany hataony. Za anie tsy nampaninona ahy ny nataonao ahy Rabeza e! Fa ny nampalahelo ahy fotsiny dia tany amin'ny hopitaly. Zay mihitsy mantsy, neny marary any amin'ny hopitaly nefa valianao tsy omen-kanina. Kitany nazahoako ny valifaty hanaovana azy ka! An! Tsy vitan'izany fa olona andeha hiantsena koa izy mbola hainao tsara mihitsy ny naka ny vola tao anaty poketra dia soloinao taratasy. Hodray! Hay! Tsy teto tokoa mantsy ianao za afa-baraka efa mitaingina taxi moto tany amin'ny stationnement handeha hividy be sy hanome ny volan'ny taxi ny tsy nisy vola tao am-paosiko. Nitongavan'ny taxi moto teto noraisiny hatramin'ny vilany. Maninona raha mba tenenina koa Ravao amin'izany fa tsy Rabeza ihany. K'izany aloha tsy hitako. Fa ny hitan'ny masonao ihany ny amelezanao ahy. A! Any hoa! Sao dia tsy eritreretinao rainao ary aty ry domoina a! Fa dia ny reninao ihany no ohatrany ampianao. Amin'izany koa ravao dia mody tsy miteny mihitsy. Inona moa no tokony ho ambarako Rabeza fa marina anie ny azy e! Fa ny nataoko diso. Tsy haiko aloha na ny nataonao diso fa diso aloha ianao eto ary tokony hanaiky ny fahadisoanao ianao. Tsotra ihany ny teniko aminareo mivady e! Atsaharo manomboka izao izao zavatra ataonareo izao fa tsy mety e! Tsy mety ary manala baraka. Mbola averiko ihany fa nareo anie no tsy menatra e! Fa izaho menatra amin'ireo namako, menatra amin'ny fiaraha-monina rehefa tsy hahalala menatra nareo. Atsaharo manomboka izao izao zavatra ataonareo izao fa tsy mety. Ny hafarany any amin'ny zavatra tsy tokony atao intsony ary neny dada dia efa manangasanga any amin'ny aretina e! Efa manao vazivazy aretina e! Ka sao dia any amin'ny tsy tokony ho izy intsony aika no hiafarany sao. Miverina zazakely tokoa mantsy ny sainareo. Ny sain-dRabesa. Ny sain-dRabeza miverina zazakely fa ny sain-dRavao miverina olon-dehibe. A! Ary izao nisy ry domoina, tsy hiteny intsony aho ary tsy hiteny anao intsony. Eny ry dada, zanakao anie aho ka tokony ho teneninao e! Satria izaho foana no diso. Raha mbola manao anah ny reninao dia tsy maintsy manao aho. A! Fa rehefa tsy manao ahy izy, Inona moa no ataoko azy? Za tsy manana hery entina hiady azy satria izy tsy izay midanona araky ny fiteniny, io ihany ny ampitahorany ahy eto ka mifararemotra aho fa dia tsy maintsy ny saiko no ampiadiako aminy, raha mba diso indray mandeha aho dia araraotina amin'ny fahadisoako fa raha izy no diso a! tsisy manararaotra azy izany mihitsy. Ianao ve tsy manararaotra ahy Rabeso? Hum? Ee, tsy mbola. Aleo aloha jerena tsara indray.